Efa voadiniko, efa voadiniko ny fiainako avy. Tsy misy zava-miafina fa ny tenako ihany mametraka ireo drafitra ho any ampitso. Dia za ihany koa manatanteraka ny faniriako. Tsisy ny lahatra efa voafaritra tany aloha tany. Fa za androany ihany mikasa mizotra ny ho avy. Dia toa izany ihany aloha ny lalam-piainako raha mbola eto an-tany ihany. Sanatria tsy za zao no hitatataty isan'andro izao. Dia hangataka fitahiany, fiarovana, fanampiana tsy arahan'asa. Dia hiandry tsotra izao izay sitrapon'ny Raiko. Aza tsiny fa tsy voatapon'izany firehan-kevitra izany ny saiko. Ary fantatro, tsapako f'efa ato anatiko ny hery. Afahako miarina raha toa ka very sy afahako manasitrana ireo fery tery. Tery loatra ny fisokafan'ny saina raha toa ka mihevitra fa mangeja azy ny nofo aman-dra ka zara-dia ny tanjaka sy ny herin'ny fanahy. Dia lazainy fa mistery izay rehetra mitranga eto amin'izao tontolo izao nefa tsy fantany fa ny eo amin'ny aminy indrindra no mistery ary mbola voatsetsin'ny fandemen-tsaina ny amin'ny hoe Andriamanitra tsy mba mandao. Marina izany fa tsy mandao izy fa fomba fandraisanao io teny io indrindra no mety handetika anao. Mila fandinihina kely. Raiso aloha ny boky masinao dia avy eo saintsaino hoe Zanahary kamo ve io nitay sarivongana. Raha toa ka za moa fihevitrao dia minoa aho fa amin'ny fisianao manontolo mihitsy no efa mitotongana. Tsy manozona na manakiana fa tena tsipy ihany ireny fa azo omena tsiny. Dia sokafy ny saina fa za mba mety ho zanahana. Raha toa ka tsy fihemorana fa kosa fandrosoana ny zotra tiana ho arahana. Efa voadiniko, efa voadiniko ny fiainako avy. Tsy misy zava-miafina fa ny tenako ihany mametraka ireo drafitra ho any ampitso. Dia za ihany koa manatanteraka ny faniriako. Tsisy ny lahatra efa voafaritra tany aloha tany. Fa za androany ihany mikasa mizotra ny ho avy. Dia toa izany ihany aloha ny lalam-piainako raha mbola eto an-tany ihany. Sanatria tsy za zao no hitatataty isan'andro izao. Dia hangataka fitahiany, fiarovana, fanampiana tsy arahan'asa. Dia hiandry tsotra izao izay sitrapon'ny Raiko. Aza tsiny fa tsy voatapon'izany firehan-kevitra izany ny saiko. Ary fantatro, tsapako f'efa ato anatiko ny hery. Afahako miarina raha toa ka very sy afahako manasitrana ireo fery tery. Tery loatra ny fisokafan'ny saina raha toa ka mihevitra fa mangeja azy ny nofo aman-dra ka zara-dia ny tanjaka sy ny herin'ny fanahy. Dia lazainy fa mistery izay rehetra mitranga eto amin'izao tontolo izao nefa tsy fantany fa ny eo amin'ny aminy indrindra no mistery ary mbola voatsetsin'ny fandemen-tsaina ny amin'ny hoe Andriamanitra tsy mba mandao. Marina izany fa tsy mandao izy fa fomba fandraisanao io teny io indrindra no mety handetika anao. Mila fandinihina kely. Raiso aloha ny boky masinao dia avy eo saintsaino hoe Zanahary kamo ve io nitay sarivongana. Raha toa ka za moa fihevitrao dia minoa aho fa amin'ny fisianao manontolo mihitsy no efa mitotongana. Tsy manozona na manakiana fa tena tsipy ihany ireny fa azo omena tsiny. Dia sokafy ny saina fa za mba mety ho zanahana. Raha toa ka tsy fihemorana fa kosa fandrosoana ny zotra tiana ho arahana.